Feon-dalana tsy azo divirana ny mahazava-dehibe anty fiodinana faharoa izay ho tanterantsika ny alarobia fa 7 ny volana desambra ity izay hamaritra no avin'ny taranaka sy ny firenena ao anatin'ny 5 taona ho avy ka tsy ny olona hanandrakandrana no omena ny fitantanana fa ny olona efa niasa sy manana traikefa ary mbola vonina hanao ny tsaratsara kokoa. Tsy olona iray nefa no avitanao ny fampandrosoana maritra eto amin'ny tany sy ny firenena fa eo ny fiara-miasa sy ny firaisan-kina. Miasa arakatsika ary atao aingana daingana mihitsy ny fampandrosoana ka dia manentana voaka rehetra eto Mahajanga aho sy manerana Madagasikara mba tonga hifidy mba tonga natanteraka tsara ny didy any manandraikitra satria olom-pirenena ianao ka dia fandraisana anjara zavatra lehibe mbola anao taratasy fisaorana sy fakasitrano any tsiraray aby a fa tena faly a ka dia hoy aminareo hoe tongava daholo nareo a mifidy amin'ny 7 volana desambra ary miasa miaraka natanteraka tsara lay fiarahantsika miombona ao anatin'ilay hoe K25 na ny komity 25 manohana larana 2020 faly a tena faly tokoa dia tanterao tsara ny asa manandraikitra maizy amilahina tsara asyovy tsara ny solidarité antsika fa manohana antsika daholo na ny mpampianatra rehetra na ny sefokotany ireo ben'ny tanàna indrindra fa ny eo amin'ny fiangonana ka dia saminareo miasa miaraka. Firaisan-kina no hery izay mitambatra vato izay misaraka fasika isika rahateo tsy naman'ny mpandrava fa mpanangana no sady mpampiоmbona no mpampitovy lanja ka dia miankina amiko miankina aminao no atongavana amin'ny fahombiazana. Amin'ny 7 volana desambra ho avy zao a ny fiodinana faharoa vita omaly ny filazana na ny proclamation ny officiel hoe tsika lalana 2020 hiatrika ny 17 dia ao zany le hoe tsika mpanangana mpanorona fa tsy mpandrava dia eo mpandrava sy ny mpanorona hifanandrina fa matahotra fa tsy maintsy ataontsika zany tena hifanandrina mihitsy hoe ny mpanangana sy ny mpandrava eo dia sanrima eo mieritreritra tsara zava-dehibe io a fotoan-dehibe io a